zo amavanina ny hevitry ny filoteo alohany Amiraly Ratsiraka raha ny fanokevitra izay netin'ny professeura Ralison Roger amin'ny mapahay toe-karena azy tokoa mantsy dia nitondra ny fomba fijeriny ihany koa ity professeura ity makasika ny fanampiana izay voalazan'ny Amiraly fa ho azon'ny firenena malagasy ao arinan'ny fihaonana tampony sy ny fiaraha-mitantana izay kasainy ho tanterahana eto amin'ity nosity. Olo-dehibe manana traikefa eo amin'ny fitantanana firenena ny filoha Didier Ratsiraka raha ny hevitry ny professeura Ralison Roger. Tsy azo amaivanina fa tokony dinihana lalina ny lalana izay narosona raha ny hevitry ity farany. Omaly moa dia nanambara ny Amiral Didier Ratsiraka fa misy ireo mpamatsy vola tsy miankina na ny investisseur privé vonina ny anome ray fanga dimy na roa miliara dolara isataona ho an'ny firenena malagasy mandritry ny dimy taona. Kasika indray moa an'ilay teniny hoe mahita fanampiana avy any ivelany izy a deux milliards de dollars de io moa sy miteny hoe financement parallèle za ngamba mihevitra fa lany andro zay a tsy tokony hetrehetro zay tsy mitsika fa hoe ahoana ny ampandosoana amin'ny Madagasikara ary ahoana ny afahatsika zany a mampiasa ny volo zany sady ko tsika manazava amin'ny banky iraisam-pirenena sy ny FMI ny eritreritsika tondrana firenentsika io mantsy nijampy tamin'ny malagasy foana hatramin'izay ny mpitondra e le hoe baden power le fahaizana mandesy lahatra zany ka everiko fa reny teny pertaratseraka ireny midika ireny hoe mahaizitsika mandresy lahatra raha mahisy an'izany fanampiana volabe zany tokoa moa izy ka tena everiko aloha fa izy sy olon-dehibe ny sy teniteny foana sanatria de ahoana ny resena lahatra indray zany ny mpamatsy vola mba hafana zany mampirindra andro anakoroa fa nasiany ity farany resaka ihany koa ny fahasahiranana arabolo izay sedrainny fanjakana ireo ny efa tsy azo afenina satria na ny lehibe an'ny trésor raha tsy diso a fa ny teny izy fa hoe tena nanao gymnastika mihitsy zay hoe afaka nivoaka tamin'izao fitantana zao ary mbola itoiza gymnastika zay za de midera mihitsy an'ireo olonreo tena midera satria manana ny maizy azy mihitsy ireo olonreo mahavita mamoaka an'ireny vola tsy tokony tsy foroany ireny fa tsara de mariana de hitantara tokoa zany raha amin'ny MCST de nambara fa miela telopolo isanjato ny anay ny toebolana eo de ohatran'izay daoly MCT ohatran'izany koa ny any amin'ny ministera sinsisinsisa ka eo ngamba taratra zany zany rehetrany laza fa hoe kely le volo amin'ny toebolam-panjakana de tsy maintsy mitsitsy a de ahena ohatra daoly zany ny toebola rehetra. Nanambara ny professeura Ralison Roger fa rehefa midina ny vola entina miasa na ny budget de fonctionnement de midina ihany koa ny vokatra eo amin'ny asa na ny antsoina hoe rendement. Sarotra ny manarina ny toe-karena raha ny voalazany mila vola izany ary izany no mahazava dehibe ny sosokevitra izay narosony Amiral Didier Ratsiraka raha ny fanazavany ity farany.